Na débutant ianao a, na moyen, na avancé a, na ihany koa efa professionnel, de afaka ianaranao ty mélodie zay ampianariko anao eto ty. Ampiatra resaka gamme mineur harmonique sika, de amoronako mélodie ohatr'izao le izy a, de ianaranao. Atao anarany manao an'izay a, raiso note a, de raiso ny gitara, de ianarantsika. Eo amin'ny huitième case a, première corde a, avy eo a, septième case a, première corde, cinquième case, première corde a, quatrième case, première corde, zany hoe vita zay a. De eo amin'ny sixième case a, deuxième corde, de avy eo a, cinquième case a, deuxième corde. Averintsika ary aloha hatreo. Vita zay a, dia eto amin'ny septième case a, troisième corde, de avy eo a, cinquième case a, troisième corde, de avy eo a, quatrième case a, troisième corde, de avy eo a, septième case a, quatrième corde, zany hoe de hitanao fa afaka ampiasaina kay ireny gamme ireny, de hanao zavatra matetitetika ohatr'izay isika eto amin'ny pejy a. Ianaro indray zay a, de tohizantsika amin'ny fotoana manaraka. Raha misy aminareo moa te hianatra hanao inscription amin'ny cours en ligne, afaka manao izany nareo a. Ho anareo izay te hividy vidéo, de azonareo atao zay. Raha mila fanazavana ianao a, de ao amin'ny MP. Partageo indray vidéo antsika, de aza adino manisy réaction a sy manontany a eo amin'ny commentaire raha misy zavatra manitikitika anao. Misaotra tompoko.